mividy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena zaza ho any rehetra. Merci toi am'ilay nettoie vaovao. Nettoie Nity Vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant les grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15 plein écran water drop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ticake. Les gâteaux matsiro be misy crème. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko faly ny mitsidika ny tokantranonao indray amin'izao alatsinainy fatelopolo ny volana septambra izao ny JT no andeha hoaroso aminao ireto ny lohateny. Olana tsikaritra saikisiky ny fitoeram-panadinana teto Antananarivo ny tsy fampini-piambana isaky ny foibe-panadinana nandritry ny fanadinana baccalauréat androany. Nambarany Prime Ministre nandritry ny fivoriam-ben'ny firenena mpiambana tany New York fa maro ireo ezaka entina miady amin'ny fahantrana sy ny fiovaovan'ny toetrandro. Notolorany fitondram-panjakana ny mari-boninahitra Grand Croix de 2e classe de l'ordre national kosa ny mopera Pedro Umali. Natomboka omaly teny amin'ny villageois Andotapenaka ny fametrahana GPS amin'ireo taxi be mizotra D mampitoena Antananarivo sy Ivato. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nitrangana firetana omaly tao amin'ny toerana onenan'ireo mpitsaom-pinenana sy mpifindramonina any Grèce roa no namoniainy vokatra izany. Ampifaliana indray tompo-kilasy tompo-vavy no hitsidianay ny tokantranao amin'ny ity alina ity asaina ihany koa ianao anaraka ny fampalalam-bovoatra amin'ny farany. Ny zanam-pandaharana ID Sport no anisan'ny jerevantsika ao anatin'ny etapany faharoa horavahina amin'ny Oianao sy ny Insolita ihany koa izany dia aloha hanaraka ireo vaovao izay vahoomana ho amin'ity takarivo tiary. Nanomboka androany ary sy ny taranja baccalauréat ny taranja filozofia sy teny no nanomboana izany. Olana tsikaritra saikisiky ny fitoeram-panadinana teto Antananarivo ny tsy fampiny mpiambana isaky ny foibe-panadinana mariana fa nampitomboina ny fitoeram-panadinana tamin'ity taona ity araka ity fanadihadiana ho arahantsika ity. Ho an'ny fitoerana teto amin'ny Tanimena efitra ampanadinana 5 no nahitana mpiambana iray. Nampitomboina anisan'ny ny lehibe an'ny centre lasa folo izy zany zao raha ohatra fito izy tamin'ny herintaona mba ahafahan'ny mpitsara koa zany andraikitra isana atotana amin'ilay fitsarana atota taratasy vitsivitsy kokoa. Somary nahitana olana kosa teo amin'ny fitoeram-panadinana SK. Nisy ny mpiambana iray tsy natotosany asany ary voatery nahato na izany aza tsy nanakana fiandohan'ny fanadinana izany. Amin'ireo kandida 720 sy 900 voasoratra anarana dia 9 sy 900 no tonga tamin'ity andro voalohany ity, izany hoe mpianatra 13 no tsy niarika ny fanadinana adina filozofia sy ny langue vivante izay isafidianan'ny mpianana arakaraka ireo manavana anazy. Fomba fisavanan'ny mpianatra amin'izy atao manao présent voalohany iny dia savaina voalohany savaina daholo ny fitaovana rehetra entiny any, izany hoe raha misy telefona na le famantaranandro avo lenta reny
dia izy ireny no asorona lavitra ny mpianatra ny kitapo sy ny kojakoja majinijinika reto dia miala eny amin'ny mpianatra daholo zany apetraka ery aloha daholo akaiky ny surveillant. Ho an'ny rahampitso dia ny taranja matematika sy malagasy no anohizan'ireo mpiadina mahery ny fitoalana ny bakalorea nambara fa vanta ny voatapitra ny fanadinana dia iroso avy hatrany amin'ny fitsarana ny tompona andraikitra vinavinaina ivoaka amin'ny faran'ity volana ity ny valim-panadinana raha ny nambara. Ampahafantarina aminao kosa i Maria tovavy kely 13 taona niatrika ny fanadinana bakalorea izay fampiresaka tamin'ny Irina Andriamalala sy Adolphe Rakotiniaina tamin'ity androany ity. I Maria izay somary miavaka amin'ireo mpiray-tampo aminy fony kely satria roa taona monja izy dia efa nianatra ny niatrehany ity andro voalohany ny fanadinana bakalorea ity indrindra no entiny atao anatin'ny fanadihadiana manaraka. Izy no Eli Maria Andrenarjon, tovovavy kely 13 taona, anisan'ny zandriny indrindra ny fanadinana bakalorea manerana ny Madagasikara, mpiadina amin'ny sokajy literaire A2, eto amin'ny lycée Masinda Philippe Zaka izy no miatrika ny fanadinana, efa nisongadina hatramin'izay i Maria satria 7 taona izy no niatrika ny fanadinana CEPE, 12 taona nanao BEPC, ary izao miatrika ny bakalorea izao. Tao anatin'ny fahavononana tanteraka no niatrehany ny andro voalohany. Gaga be daholo zareo satria hoe kely be nefa lasa aloha fa zako tsy matahotra mety tsara daholo fanomanana anazy. Telo mianadahy izy ireo no zanaky ny ray aman-dreniny ary efa niavaka hatramin'izay Maria. Olona tia mitokatokana izy saingy tena tia fianarana. Fitezana azy ao an-trano Maria solitaire kely. Taratasy stylo ny tena mba namany dia mandinika sy mijery telefona izy amin'izay zavatra rehetrarehetra izay ataony fa izy tsy mba hoe tia miarakaraka aman'olona be fa ohatr'izay no fomba fiainana zany raha tokantrano. Tamin'ny fitora tonga ny fiantsoana avy hatrany Maria dia namonjy ny toerana ary nifantoka tamin'ny taranja filozofia. Ora 3 taty aorian'ny fanadinana no nivoaka ny efitrano izy ary avy hatrany dia niazo ny toerana Akanaina mialohan'ny ikatroana ny taranja anglisy. Mankarivotra kely satria za manko mahay anglais dia nety tsara ny filo tao satria efa tao amin'ny nianarako mihitsy izy. Anisan'ny vinan'ny Maria hatramin'izay ny ho tonga mpanao politika. Rehefa azoko ny bac dia hanao filière droit sciences politique satria ohatrany tamin'ny teneniko tamin'ny zafaka VVC dia ho ataoko izay dirigeana Madagasikara mba tsy hisy différence intsony ny mahantra sy ny manan-karena ary mba ho développer ny firenentsika. Tsy lavitra ny foibe mpanadinan'ny Maria no nisy ny tovolahy zandriny indrindra dia Andriary Zakatendry izay avy eto amin'ity lycée tsy miankina ity, izy izay 12 taona amin'izao fotoana izao. Vaovao hafa kosa indray nisabotsy lasa teo no nandray anjara fitenenana tany amin'ny fivorimben'ny firenena mikambana tany New York i Madagasikara. Ny solontenan'ny filohan'ny Repoblika sy ny vahoaka malagasy ny Premier Ministre Antsay Christian nanambara ny tenany fa maro ireo ezaka entina miady amin'ny fantrana sy ny fiovaovan'ny toetrandro ary mila amafisin'izy ireny. Novelabelary araka izany ireo fanamby lehibe miandry ny firenena, fanamby izay miainga amin'ny vinan'ny filohan'ny Repoblika. Mamintana ny vaovao amintsika Jeretoaras misy razafinjatofo. Niompany indrindra amin'ny famelabelarana ireo fanamby amin'ny fanamafisana ny fametrahana demokrasia, ny fahaiza mitantana, ny fampiroboroboana ny firaisan-kina am-pirenena, ny fitombon'ny harika-renina, ny fampihenana ny fahantrana sy ny fanamby ara-tontolo iainana, ny latenin'ny Premier Ministre Antsay Christian. Ny fisandratan'i Madagasikara any amin'ny taona 3 no anisan'ireo tanjona lehibe amin'izany. Les ambitions de Madagascar pour atteindre les ODD sont réelles et le gouvernement de mon pays s'attelle à travailler dans l'efficacité des méthodes et approches utilisées ainsi que dans l'efficience de l'utilisation des ressources. L'État a décidé de compter sur ses propres forces pour mobiliser des ressources intérieures pour financer son plan de développement. Madagascar compte néanmoins sur la solidarité et les opportunités internationales pour l'appuyer en vue d'accélérer la mise en œuvre de l'agenda 2030. Anisan'ireo fanapahan-kevitra niraisina ho an'ny fampandrosoana ny ady amin'ny asan-dahalo. Maro ny ezaka izay natao hametrahana fandriam-pahalemana ohatra. Nanasy ireo firenena nankatoy ny vinina ny toetry ny andro tao Paris mba handray ny andraiky ny ihany koa ny tenany. Responsable d'au moins de 1% d'émissions de gaz à effet de serre dans le monde,
Madagascar subit pourtant de plein fouet les conséquences du changement climatique, comme les cyclones tropicaux plus nombreux et plus violents, la sécheresse, l'inondation, les troubles du calendrier agricole. Mais conscient de sa responsabilité, Madagascar démontre aujourd'hui une volonté politique ferme dans cet effort collectif de mobilisation contre le changement climatique. Fampandrosoana Madagascar no votoatin'ny lahateny izay natao tanjona hatramin'ny taona 2024 ny ampitomboana ho avy roe ny herinaratra avy amin'ny angovo azoavaozina ohatra. Eo ihany koa ny fanajariana lemaka iray hetsy-hektara ho an'ny vokabary. Eo ny fanohanan'ireo tetikasa avy amin'ny indostria, ny fizantany sy ny fanamboarana toeram-ponenana vaovao 10 alina manerana ny nosy, ny fanamboaran-dalana, seranatsambo, seranam-piaramanidina. Eo ihany koa ny hamatsiana rano fisotro madio ho an'ny mponina, ny famoronana asa ho an'ny rehetra ary ny fanatsarana ny tontolo ny fandrararana sy ny famatsim-bola. Eo amin'izay fampandrosoana any Madagasikara izay dia nisy ny tetikasa ny filoham-pirenena ny famoronana ny tanàna vaovao Tanamasoandro. Nidina an-dalana naneo ny tsy fankasitrahana izay tetikasa Tanamasoandro izay nefa ny mponina eny Ambotrimanjaka ny farany herinandro teo. Mihevitra ny mponina fa animba ny fotom-piveloman'izy ireo ny fananganana izany, mivelona amin'ny fambolena mantsy ny ankabeazan'ny mponina eny Ambotrimanjaka sy ny manodidina. Milaza kosa ny mpandrindra ny tetikasa fa ireo mponina eny an-toerana no anisany sitraka voalohany tetikasa vantany vaovity izany. Tatitra ny mikasika izay amintsika Tiarzindra Zafindramanana. Raha toa ka tsy mbola nanomboka akory ny tetikasa Tanamasoandro na ny fanondrenana ny tanàna vaovao izay isan'ny fandarana asa ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao dia efa nitokana sahady ny sasany tamin'ireo mponina eny Ambotrimanjaka sy ny manodidina omaly. Manohitra ny anotofana ny lemaka Ambotrimanjaka izy ireo izay tanimbary ny 20 isan-jato. Mihevitra mantsy ireo mponina fa animba ny fotom-piveloman'izy ireo ny tetikasa izy ireo izay mivelona amin'ny fambolena. Tonga tao président Tsiranana, mitondra teknisianina israelianina, japonais, philippin, anaovana ampitombo vokatra. Ary zay vokatra zay, ny azo tsotra amin'ny politika an-kibo, rehefa voky mivoakany dia zay. Tonga président Ratsiraka, mbola nanamboatra koa amin'ny laniera, nanajaro tambary. Tonga filomarika Valomano nanao ny mapy. Namé pesdera, namé izy masomboly, namé zesika maimaimpona. Tsy lazaina vamatsiana mivavaka tamin'ny tablet sy ny fianarany ankizy. Amin'izao fotoana izao, aza la akady manga ve ataona ondry lamita anjope. Tsy mety zany. Zay ny anankiray dia faharoa manaraka an'izay koa efa nisy foto-drafitra sasany joro zany dia sekoly EPP ary voaingana koa nisy tsara sitrapo zany nametraka trano anankiray entina anitarana an'izany fampandrosoana zany ka tsy ekenay le izy fa raha misy fampandrosoana tokony atao zany dia toerana hafahafa koa ngambana ny tokony asiana azy tsy hoe ratsy le izy fa io zany dia zao no teneniko aminareo hoe atsika io maninontsika ny tserana tsy manaiky an'io tsika. Mitondra fanazavana malon'izay ny mpandrindra ny tetikasa eo anivy ny fanajariana ny tany. Izy izay nilaza ary nanamafy fa isan'ireo isitraka ny tetikasa eny fotony ireo mponina izay voakasiky ny fanamboarana. 15 isan-jato ny asa mantsy dia natokana ho azy ireo ka tsy tokony hanahy ireo mponina satria ho tsara lavitra mihoatra ny teo aloha ny fari-piainan'izy ireo araka ny fanazavana. Eny toerana natanterahana azy satria fantatsika fa ny agglomération Antananarivo dia manana ny atao hoe drafi-panajariana ny tanàna Antananarivo amin'ny ankapobeny. Io tetikasa io raha tsorina dia efa tany amin'ny taona 17 no nanomboka. Dia ao anatin'io tetikasa io dia voalaza fa eo amin'ny toeran'io no tokony hisy fanitarana tanàna. Ary tsara manamarika fa tsy eo ihany no misy an'ilay fanitarana tanàna na ny Tanamasoandro fa amin'ireo lafy ny 4 na lafy ny 5 akory eto Antananarivo mety misy any amin'ny faritra avaratra manodidina ny Ivato iny, mety misy any amin'ny faritra atsimo manakaiky any bypass iny, misy any amin'ny faritra Atsinanana manakaiky any Ambomanga kely any. Reny rehetrarehetra reny zany no fanitarana ny tanàna. Efa nijery fotony ny fivoahan'ny rano sy ny lakan-drano teny an-toerana ny Apipara na ny tompon'andraikitra miaro ny tondra-drano eto Antananarivo volana lasa izay. Tsy emitra intsony ny tetikasa araka izany satria Antananarivo mandroso no tanjona ho iatrany ny fanazavana. Naneo ny heviny mikasika izay
ny solombavam-bahoaka. Izahay tsy misakana ny fanitarana ny tanànan'Antananarivo renivohitra. Izahay tsy misakana ny asa fampandrosoana mety ho ateraka izany. Fa izahay kosa mihevitra fa tsy mety ny anatanterahana an'io amin'ny alalan'ny fanotofana ny lemaka manelanelana an'Ambotro Manjaka sy ny faritra Kadimanga Itosy io. Izay ihany. Tsy mety ny anatanterahana an'ilay tetikasa eo amin'ny toerana io. Tsy ilay tetikasa ny ratsy averiko fa io toerana io tsy sahaza araka fomba fijerinay. Efa tetikasa ny fitondram-panjakana ny fanesiny hanorina tanàna vaovao, saingy amin'izao fotoana izao kosa voatafiditra anatin'ireo fanamby ny fitondrana amin'izao fotoana izao izany, hanomboka tsy ho ela ny asa fanamboarana araka ny fanazavana. Izy dokam-barotra vitsivitsy isika dia iverinety rehefa avy eo. Mitoy ny logité feno 3 taona tany ity tontiny nijoroan'ny akany Akamasoa izay talin'ny pretra OPK Pedro. 3 taona ny adina tamin'ny fantrana teto Andrenivohitra. Maro ireo malagasy nahita ny soa sy ny tsara rehefa noraisina teny an-toerana ny asa sy afaka nampianajanaka. Feno ajariana sy misy razavin-jatovo no mamintiny izany amintsika. Tamin'ny taona 2025 no niorina ny akany Akamasoa teny amin'ny faritra Antananarivo. Niaraka tamin'ny mopera Pedro teny an-toerana tamin'izany, ireo tsy manan-kialofana nalaina teny amoron-dalana, ambany tetezana sy ambany tonelina. Trano fonenana manodidina ny 3,000, sekoly ampolony, miainga avy any amin'ny ambaratonga ambany indrindra, hatrany amin'ny fianarana ambony. Tobim-pahasalamana sy kianja filalaovana fanatanjahantena maro no hita ety an-toerana, voatsangana tao anatin'ny 30 taona. Nosanoran'ny filoham-pirenena malagasy ny mariboninay-pirenena Grand Croix de 2e classe i Mopera Pedro, mariboninahitra ambony indrindra afaka omenan'ny olon-tsotra. Nivaingana ny zava-bitany ho an'ny vahoaka malagasy, nanampy tamin'ny fiadiana amin'ny fahantrana teto Madagasikara. Dia olona efa 3 alina no miaina sy miasa ao anatin'ity fiarahamonina maritra ity. Ary zaza very teny an-dalana, zaza kamboty, efa miisa oray alina no mianatra ety ankehitriny ary isaorana manokana amin'ny Mopera Pedro izany. Fandresena amin'ny fahantrano, amin'ny famoza-po ary amin'ny ankamona. 30 taona teo aoriana dia mijoro hatrany ny Akamasoa ary mamiratra hatrany ny Akamasoa satria toerana tokana matany ity Akamasoa ity. Toerana anjakan'ny firaisan-kiny, loharano ny bohiboka ny fanantenana, tanànantsika sy ny herim-po. Eny, na dia kamboty aza ireo zaza dia feno afaliana sy tsika lalandava nitavan'izy ireo. Koa tehaka mafibea ho an'ireo zaza mamelona an'izany fanantenana izany tompolazy. Anisan'ireo toerana nosy dia ny Papa François manokana ny akany tamin'ny fandalovany teto Madagasikara. Fikambanana iraisam-pirenena, olon-tsotra avy amin'ny firenena maro no mifammetanana amin'ny Mopera Pedro. Tamin'ny andro ny fankalazana dia nanolotra fanafody milanja 4 taona ho an'ny akany ny fitondram-panjakana entina anampiana azy ireo. Lafiny fifamoivoizana sy fitateram-bahoaka kosa indray natomboka omaly teny amin'ny village voire Andotapenaka ny fametrahana ny GPS ho an'ireo taxi be any Zotra D izay mampitohy Antananarivo sy Ivato. Taxi be misy 450 nivon'ny Zotra D no nanomboana ny tetikasa no ity Zotra ity izay ho atao filamatra. Mpiaritindra zavatra manana sy doda rahajarinjato no nanao ny fanadihadiana. Manohy ny ezaka amin'ny fanatsarana ny Zotra D izay mampitohy Antananarivo sy Ivato mba ho zotra filamatra ny tompon'andraikitra. Taxi be misa 450 ny Zotra D io no voalaza fa ho ametrahana GPS nanomboka omaly. Ankoatra ny fanaraha-maso atao amin'izy ireo, maro mantsy ny fitaraina voaray teo aloha mikasika ny fomba fiasan'ny Zotra D toy ny fiodinana andalana sy ny fanalana olona eny am-pandehanana, everina anamaivana ny fitohanana sy ny fandrindrana ary isorohana ny fiodinana ariva be no anton'izao.
araka ny fanazavana. Raha ohatra hoe tena samy manaraka ny raha rasodisiny any le izy dia normal fa misy zany ny sasany manao ihany nefa ny sasany tsy manao dia tsy mety mihitsy le zareo zay mitovy daholo dia mety. Amin'izao tsisy mihodana intsony ka tsisy mihodana intsony amin'izao manara-dalàna daholo satria efa mihenjana le lalàna. Ankoatra izay dia anamafisana ny fanajana ny boky nandraikitra ary antoka ihany koa ny fanajana ny afainganam-pandeha ny fametrahana io GPS io. Isy ny foibe mpandrindrana izay iarahana amin'ny ATT sy ny mpitandro ny filaminana ny kooperativa ary ny fikamban'ny mpitatitra miasa ao amin'ny zotra D. Ho an'ireo mpandeha efa nahatsikaritra fivoaran'ny fomba fiasa ny zotra io izy ireo tatoato. Ny sasany aloha manara-dalàna, ny sasany anona ko samy manana ny anina io dia mihodina izy. Any izy zay dia tsy makaty fa tonga dia mandeha. Manana olona isaky ny are izy fa le midina mpandehanana aloha za mbola tsy nahita. Manara-dalàna miatsara. Omaly teny amin'ny village voaran-dota-penaka no nampahafantarana ireo mpitatitra ny mikasika izay tetikasa izay. Efa nanomboka androany araka izany ny fametrahana ny GPS, mbola eto kosa ny fanatsarana ny zotra D ho iatrany ny tompona andraikitra. Akora tsy afa-pisaraka amin'ny fiara ny solika tsy nitsaha ny tombo ny toe-karena teto Madagasikara aloha raha ny taona 2024 tafiakatra tany amin'ny 5.2 ny taharaky ny tatitry ny banky iraisampirenena farany. Na hoe zany dia fanamby mila apetraka ny fanjakana ny mitsinjo ny ponina sy ny olo-pirenena tsirairay maro anisa amin'izao fotoana izao mitazona ihany koa sy mitsinjara ny fitombona ara-toe-karena io amin'ny ity taona ity. Manazava misy kokoa ny tatitra ny banky iraisampirenena mikasika izay miora Merdato sy Dolphe Rakotonena ao anatin'ity fanadihadiana ity. Fanamby mila apetraka ny fanjakana ny mitsinjo ny vahoaka malagasy maro anisa, mitsinjara ny fitombona ara-toe-karena 5.2 ho an'ny taona 2024 ho an'ny besin'ny maro. Ao anatin'izany ny famokarana angovo sy herinaratra ampy, maharitra sady takatry ny fahefa-mividin'ny rehetra. Araka ny tatitry ny banky iraisam-pirenena, anisan'ny paikady ahafahan'ny fanjakana malagasy manatratra ireo ny fijerena ny fitantanana ny vidin-tsolika. Misy tokoa ny dingana samihafa napetraky ny gouvernemanta mikasika ny famerana ny vidin-tsolika mba ampihena ny fiatraikan'ny fitombon'ny vidiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena eto Madagasikara. Saingy nanamarika ity tatitry ny banky iraisam-pirenena ity fa midangana loatra ho an'ny fanjakana izany fanampiana ara-bola izany, sady ny mpanan-karena no tena mbola mahazo tombotsoa toy ireo tena mampiasa ny solika mivantana. Ny derany efa ezaky ny gouvernemanta manarina ny famerana ny vidin-tsolika ny banky iraisam-pirenena, saingy tanjona tokony apetraky ny fanjakana ho iatrany ity tatitra ity ny ametrahana vidin-tsolika zakany rehetra, izany hoe ampy ny famatsiana nefa tsy zakainy ny fanjakana ny faty antoka. Ho an'ny banky iraisam-pirenena, tsara ny fanapahan-kevitry ny fanjakana ametrahana rafitra mandrindra ny vidin-tsolika arakaraky ny tena vidiny nefa tsy manampy vola intsony izy. Mila fepetra fanampiny izany, ampihenana ny fiatraikany ny fiakaran'ny vidiny sady miompampana ho an'ny mahantra. Sosikevitry ny banky iraisam-pirenena ny anatanterana izany, ny ampihenana ny hetra ho an'ny solika afarana ny velany na ny antsoina hoe taxe d'importation, ny saran'ny fitahirizan-tsolika sy ny fitsinjarana, ny tombom-barotra alain'ny mpandrara solika. Mila ampitombona ihany koa ny mpifaninana eo amin'ny sehatry ny solika. Ijery ny momba ny fahatserana indray ary isika nanao fianianana teo anatrehan'ny fitsarana ireo inspecteur vaovao izay hiasa amin'ny fahatsaranana eto Madagasikara. 30 mianadahy izy ireo no hiparitaka manerana nosy anatanteraka ny asa mandrara diandraketan'izy ireo anamafiorina ny fiadina amin'ny kolikoly eny anivo ny fahatseranana ny fitombon'ny inspecteur vaovao isahana ny fitsiriana ny fivezivezena eto Madagasikara sy avy any ivelany. Fenoajariana sy misy Arazafy-Jatovo no mitatitra ny vaovao amintsika. Ny fahatserana no vavadin'i Madagasikara mampifandray ny amin'ny any ivelany, na izany ny seranam-piaramanidina na ny seranatsambo. Anisany mandray antanana ny fanaraha-maso azy ireny, ireo inspecteur no fanina manokana mandritra ny 12 volana. Nivoaka tamin'ny volana Aogositra teo, ireo andiany vaovao amin'ny inspecteur isanany fanaraha-maso eny anivon'ny Ladoany. 30 mianadahy izy ireo izay vehivavy ny ampahany.
amin'ny asan'ny ohatran'ny asan'ny fahadiserana inspecteur moa izy ireo dia arakaraka mifanendrena azy dia arakaraka iny ny asa ho ataony zany efa misy mesure ho atao amin'ny anatin'izay ady amin'ny kolokolo zay iny fa misy hoe contrat de performance sy ny fanaraha-maso ny fomba fiasan'ny mpiasa fahadiserana. Tato amin'ny lapan'ny fitsarana nosy izy ireo androany no naneo ampahibe maso ny fahavononany hiasa amin'ireo fanitsiranana eto Madagasikara. Nanao ny fianarana teo anatrehany lalana velona misy miatra eto an-toerana. Fahaseratra ny fambolena misedra olana amin'ny fahafahana mamokatra ny tantsaha ao Bongatsara. Olana matetika ny fisiany bibikely mamotika ny volo sy ny fahalafosany masom-boly manoloan'izany dia miantso ireo malala-tanana amin'ny fampiasana volo momba ny fambolena ireo tantsaha. Tantsaha ny ankamaroan'ny mponina eto amin'ny komin'ny Bongatsara 520 isanjaton'izy ireo dia mifototra fiompiana sy ny fambolena avokoa. Olana ho azy ireo matetika ny tsy fisiany fitsonjovana ireo tantsaha. Eo anoloan'izany mahampamboly azy zany maro ny olana. Anisan'izany ny resaka tany, fananantany zany tena olana be dia ny resaka ambioka, ny resaka zezika, ny manodidina ny resaka fambolena rehetra zany dia mipetraka olana ka ny ankamaroan'ny olona eto amin'ny komina Bongatsara dia sahirana. Dia ny hitako olana zao eo amin'ny famoahana vokatra aty zany tsy mba misy mpiantoka ohatrany any lavidavin-trano ohatra fa ohatrany hoe za zao tompony dia za ihany no mivarotra an'ilay izy. Manoloan'izany olana izany dia miantso ny fijerena ireo tantsaha ahafahany mivelatra amin'ny sehatra rehetra izy ireo. Masom-boly ahafahany izy ireo mivelatra ny tena takiana. Tsinjovana manokana mihitsy satria masom-boly ny fambolena ary mbola ho avy koa ny ezaka zezika izay mbola ho atao eto. Fikambanana tsy miankina misehatra amin'ny fampiofanana ny asa tsara saingy noho ny olana sedrain'ny mponina dia nanolotra fanampiana izy ireo ny farany herinandro teo. Fa ny trangana Doroala ny tao Akarafantsika ny folo andro lasa teo izay ary nisy mahafaritra maro no anisan'ny tena hoe voakasika tamin'izany sy maro ireo izay ny fanampy tamin'ny famonoana ny afo atao amin'ny parka ny Akarafantsika teo ny fokon'olona manodidina ny mpiasa tao amin'ny valan-javaboary ny avy ao amin'ny ministera ny sampana mpamonjy avy any Mahajanga ny mpitandro filaminana izay samy mitondra kefany avokoa izy ireo nahafahana ny fehizany afo izany satria efa voafehy izany raha ity saritany izay maneho ireo teboka ny tranga atao amin'ny valan-javaboarina Akarafantsika sy manodidina azy ity dia teo amin'ny faha-enina amby roapolo ny volana septambra ka hatramin'ny faha-valo amby roapolo ny volana septambra no ahitantsika izany araka ny hita eto amin'ny saritany dia tsy marina loza izy ny ministera ny tontolo iainana ny vaovao izay miely amin'ny tambazotra sosialy izay milaza fa mbola misy afo mirehitra ao amin'ny valan-javaboarina Akarafantsika ny faha-fito amby roapolo ny volana septambra lasa teo satria ny faha-enina amby roapolo ny volana septambra no nisy afo farany tao amin'ity valan-javaboary ity rehefa maty tanteraka izany afo izany. Ity saritany ity dia azo avy tamin'ny fitaovana manokana mampiasa ny zana-bolana hanarahana maso ny trangana Dorotanety sy ny Doroala manerana any Madagasikara. Ny andro arak'izany isika ny vokatra farany avy any amin'ny ministerany tontolo iainana fa efa voafehy arak'izany araka nambaran'izy ireo ny Doroala tao amin'ny valan-javaboary ny Akarafantsika noho izany. Fa hijery vaovao avy any ivelany indray isika. Ny trangana firetana omaly tao amin'ny toerana honenana ireo mpisampinenana sy mpifindra-monina tany Grèce roa no maty tsy voafaritra kosa ny isan'ireo naratra izay mbola manaraka fitsaboana tao rinkely ny tranga raikitra indray ny korotana nanoeran'ny mponina ireo mpamonjy voina izay nambarany fa tara loatra ny fandraisana andraikitra nandamina ny raharaha teny an-toerana avy hatrany moa ny mpitandro filaminana ao arahantsika ny fanaty adina. Au moins 2 migrants sont morts dimanche dans un incendie. Olona roa farafakely no namony aino malalaady tao amin'ny toerana honenan'ireo mpifindra-monina sy mpitsampinenana ao amin'ny nosy Lesbos, aty Moria eto Grèce. Ny trangana firetana tampoka izay tsy fantatra ny fiandohana teto amin'ity toerana ity. Vehivavy lehibe iray sy ankizy iray no namony aino raha nambarany aino aman-jery eto toerana. Fantatra fa teny amin'ny toeram-pitsaboana ny iray no endosin'ny fahafatesana, ny iray kosa efa maty teny an-toerana ny tomaniny ny fianakaviany.
Araka ny ambarany solontenan'ny mponina, kontenera izay solony trano fonenana enana fito no kila firehitra. Tara ny fahatongavany mpamonjy voina ho izy ireo ka nikorontana ny mponina. Tonga nandamina ny zavanisy ny polisy, nandefa bomban-dasan-dranomasy noho ny fikorotanany. Alina efa tokony tamin'ny 120 tanoany vao tony ny raharaha. Miisa 3 sy 1 aly ireo mpifindra-monina raisiny eto amin'ity toerana ity, raha 3 monja no tokony ho zakany. Mahery ny 7 ireo mpitsopinenana tonga teto amin'ny nosy Lesbos tamin'ny volana aogositra lasa teo, isa izay verina fa ambony indrindra tato anatiny 3 taona. Marina fa nivondrona Europeana sy Turquie dia efa nanaosy ny fifanarahana mandrara ny fampiatranoana ireo mpitsopinenana. Efa tamin'ny taona 2012 kosa ny sampandrarany firenena mikambana, misahana ny fiahiny ireo mpifindra-monina sy mpitsopinenana no namporisika ny Grèce amindry ireo mpitsopinenana ao Lesbos. Nambara fa tsy voaza intsony ny asina sy ny zoma olona ary tsy afaka mianan-kalalahana izy ireo noho ny fahafenona be loatra. Sur les conditions de vie. Fa Afghanistan kosa indray ahina ny korontana ny toerana orin'ny fifidianana filoham-pirenena izay nataony sabotsy lasa teo. Ankoatra ny taham-pandraisana anjara izay ambany dia ambany dia nanao fanambarana sady mantsy androany ny kandida Abdullah fa izy no nahazo vato be indrindra tamin'ny fifidianana fiodinana voalohany. Namaly izany avy hatrany ny komisiona manokana misana ny fifidianana any Afghanistan ary nilaza fa tsy misy kandida mahazo mitondra ho mpandresy mihitsy mandra-pivoaka ny voka-pifidianana ofisialy. Nalaina ary tsy navitrika ny fidy mihitsy ireo mponina teto Afghanistan nandritry ny fandatsaham-bato ny sabotsy 18 septambra lasa teo amin'ny fifidianana izay filoham-pirenena eto an-toerana. Raha nitatitra ireo tompona ndraikitra eo anivony komisiona misana ny fifidianana dia mpifidy romonja amin'ny folo no tonga nanefa ny adidiny teny amin'ireo birao fandatsaham-bato nandritry ny fiodinana voalohany. Raha toa ka mahery ny 7 tapitrisa ireo mpifidy voasoratra anarany. Ity fifidianana ity no ambany indrindra ny taham-pandraisana anjara tato anatiny 12 taona ho ihany ity komisiona ity. Ankoatra ny tsy fandriam-pahalemana, isan'ny tsy nampazoto ireo afghan ny fidy ihany koa ny ayay manoloana ny fisian'ny osoka sy ny alabato. Dans les faits, combien seront-ils à s'y rendre entre risque de fraude et menaces d'attaque des talibans? Mbola ao anatin'ny fanisambato tanteraka amin'izao fotoana ny komisiona manokana ho an'ny fifidianana eto Afghanistan. Na izany azy, efa hita manangasanga ifanandrina mandritry ny fiodinana faharoa kosa ny filoha teo aloha Ashraf Ghani sy ny lehiben'ny mpanatanteraka Abdullah. Les irrégularités avaient été telles que les États-Unis avaient dû imposer une médiation qui avait conduit à la création du poste d'Abdullah. Ahina amin'izao fotoana ny mety sy ny korontana aorian'izao fifidianana eto Afghanistan izao. Nanao fanambarana sady mantsy androany ny lehiben'ny mpanatanteraka Abdullah fa izy no nahazo vato be indrindra tamin'ny fifidianana fiodinana voalohany iny. Manoloana izay fanambarana mety hiteraka korontana izay dia namaly avy hatrany ny komisiona manokana misana ny fifidianana eto Afghanistan fa tsy misy kandida mbola afaka mitondra ho mpandresy mihitsy hatreto. Ny voka-pifidianana ofisialy avoaka ny komisiona ihany no manan-kery mba tsy hisiany ny korontana. Ampatsahivina aminao ireo vaovao izay nasongadina androany olana tsikaritra saika isaky ireo ivitoeram-panadinana teto Antananarivo ny tsy fahampin'ny mpiambina isaky ny fohy be mpanadinana nandritry ny fanadinana baccalauréat androany. Nambaran'ny Premier Ministre Hans Christian nandritra ny fivoriam-ben'ny firenena mikambana tany New York kosa fa maro ireo ezaka izay entina miady amin'ny fantrana sy ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Notoloran'ny hitondram-panjakana ny mari-boninahitra Grand Croix de 2e classe de l'Ordre national ny Père Pedro. Natokana nanomboka omaly kosa teny amin'ny villageois Antotapena ka ny fametrahana GPS n'ireo taxi be amin'ny zotra D mampitohy Antananarivo sy Ivato. Ireto kosa indray ireo zanam-pandarana izay miandry antsika aorian'ny dokam-barotra amin'ity alina ity. Ny akon'ireo vaovao ara-panatanjahantena nandritry ny farany herinandro izay nisongadina no hoentiny andro-lalaina andriamasy amintsika ao anatin'ny idesport amin'ity takarivo ity. Ho ianao laza adina filozofia tamin'ny baccalauréat androany kosa no nanontaniana ireo izay sendra ny fandraisam-peon'ny LEJT. Andao anaraka dokam-barotra vetivety ary dia miverina eto isika aorian'izay.